Manatra ny raba topilasy toboko vavy tonga sondray ito amin'ny fandarana sur le point amin'ity ala ity. Ankatrana avokoa isika rehetra izay manaraka izany hatramin'ny farany toy mahazatra ito amin'ny Record FM sy ny fahitalavitra Record. Manambahiny indray ny ifandarantsika amin'ity anio ity Ramatoa Bizaza Eliane izay sekretera nasional ny antoko au PSD. Miarabanao tompoko tonga soa ito amin'ity ifandarana ity. Miarabanao namana Alpha sy ny teknisianina rehetra ato amin'ny télévision Record ary faly ihany koa miarahaba ny mpijery ny télévision rehetra manaraka antsika androany hariva. Mazava ho azy fa mahakasika ny tontolo ara-politika eo ihany koa ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ho isadrisantsika amin'ity ala ity izay anasana an'izao vahiny izao araka ny nahafantarantsika azy ombeny. Mahakasika ny ranom-pirenena Ramatoa sekretera nasionaly manahoana ny fahitanao amin'ny ankapobeny mandroso sa mihemitra sa maro toerana raha ny fitantahan-draha-ranom-pirenena amin'ny ankapobeny ankehitriny. Eny tompoko. Raha mikasika ny raha-ranom-pirenena amin'ny ankapobeny dia mahita izahay fa tena tandindon-doza ny fiarahamonina malagasy. Anazava ny fitondrana ankehitriny dia tena fitondrana tsy mahatantana. Fa izy aloha mbola mahita ny tenany hoe mahatantana ka ohatrany tsy mahita ny loza mitatao. Ho azavaiko hoe inona le loza zany. Voalohany indrindra ny ambanivohitra mikorotana tanteraka ny famokarana. Zany hoe ny toe-karena zany tsy misy intsony satria ny olona mpamokatra dia ny tantsaha dia tsy misy fandriampahalemana. Ka tsy mamokatra intsony izy fa mandositra. Na ny mpanao lavanila izany ny halatrombo moa zany efa tsy tenenina intsony. Dia eo koa amin'ny lafiny iray misy an'ireo hoe fiovaovan'ny toetrandro. Ka na misy haintany na misy ny dobon-drano dia tsy arakaraky ny saison intsony zany ilay fambolena hany ka atahorana mihitsy zany no hisy ny mosare, silongho izay any avaratra any, kere ho zareo any atsimo. Ka rehefa mandeha zany le période de soudure, maitsoahitra, dia inona amin'izay no hohanina rehefa avy eo satria ny any ambanivohitra no mamatsy ny aty an-tanan-dehibe. Ka io zany misy an'ilay lazaina hoe crise des temps modernes. Temps moderne tany amin'ny révolution agricole tany Europa tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo ny tiako lazaina hoe tsy manan-kohanina intsony zany ny olona any ambanivohitra tena fahadiran'ovana tanteraka dia miakatra ty an-tanan-dehibe. Ny aty an-tanan-dehibe anefa efa misy koa ny tsy anasa satria tsy ampy ny investissement. Io zany ray tsy ampy ny investissement dia tonga ny tantsaha manampitrotraka ny efa mividy moa tsy misy mialatsiny tsy hoe manao scénario catastrophe za eto hoe andeha hampatahotra ny vahoaka rehetra tsy any le izy fa adidinay mpanao politika ny manaitra na ny fitondrana na ny vahoaka amin'izay loza mitatao hitanay anaovanay analizy hoe sanatrianay izany engane tsy ho marina fa analiziny anay. Ka rehefa tonga eto an-tanan-dehibe zany dia tsy inona fa fahantrana miompampana arahana tsy insécurité, tsy fandriampahalemana indray. Ka io zany le hoe crise de l'ancien régime. Rehefa tonga aty an-tanan-dehibe izy dia miampy crise anankiray hafa indray le lazaina hoe crise des temps modernes. Dia hazavaiko koa io raha ohatra ka any amin'ny firenena tandrefana ny crise des temps modernes dia ohatrany hoe crise financière na krach boursier. Fa ny aty amintsika kosa dia ny inflation galopante io satria ny valeuran'ny vola malagasy zany tena memidina hatrany hatrany. Ka efa ny vokatra zany efa mihena 60% ny vokatra eto an-toerana amin'ny famokarana. Tsika nefa efa manafatra pétrole solika izay efa tsy mahazo ny sarany vidiny satria tsika manafatra zavatra lafo anefa manondrana zavatra tsy arakarak'izay production agricole. Zava-misy anefa lasa tsy mamokatra tsika dia rehefa tsy mamokatra tsika dia manafatra
lasa nanavatra vary indray zany isika dia zay zany mahatonga n'le inflation miakatra ny vidin-javatra ka io zany a tsisy anteheran'le fitondrana raha ny tena marina ny fitondrana ny variana be ny anazy zany a any amin'ny slogan foana ny azy fa rehefa hoe le zavatra tena sérieux le tena source ny fiainan'ny malagasy zany dia tsy any hoe mandeha tsara foana ny zavatra rehetra manao inauguration ny zava-bita fa zao ny zava-misy rehefa tsisy indraindray manko misy crise a tsisy ny sakafo nefa misy ihany ny vola zany hoe tsy dia misy inflation na misy ny inflation fa ahoana moa zany na tsisy ny sakafo misy ny sakafo fa ny volany tsy misy zay ray amin'izay fa ny antsika amin'izao zany dia sady tsy misy ny sakafo no tsy misy ny vola ka ny zavatra tahorana dia zavatra roa zany araka ny analizinay na araky ny resaky Max Weber zany moa zany hoe manam-pahaizana allemand mikasika ny sociologie sy ny économie hoe rehefa misy crise tena henjana tsy mitroatra ny olona satria samy miaro an'le tombontsoa-keliny dia lasa samy variana amin'izay ohatra ny nahazo antsika tamin'ny taona 2020 zay nisy crise tena henjana teto amin'ny firenena nefa ny olona tsy nitroatra raha tsy tany amin'ny taona 90 inona ny antony satria rehefa nona ny olona tsy miteny ka rehefa mba mahazo vahana izy satria niakatra ny taux de croissance 1990 zany 3,6%. Sambany tamin'io no lehibe ny taux de croissance raha noharina tamin'ny croissance démographique zay 3,4%. Ka nahazo fahana zany le olona teo izy no nitroatra. Rehefa nitroatra zany dia lasa le croissance kely hita indray no lasa crise politique dia tsy hita zay nalehany fa dia nanjavona indray zany le harikarena faobe zay mba niakatra. Ny analyse faharoa iny zany le hoe en différé tsy fantatra zany fa mety aoriana kely ao fa tsy maintsy misy zavatra hitranga. Ny analyse faharoa indray le manao ohatra amin'le révolution française tamin'ny 1789 ny olona zany tena nona dia tsy tena hoe rien à perdre du plomb ou du pain. Ny plomb moa zany le bala tifiro zahay na ameo mofo ny foto-tsakafon'ny frantsay fa tsy vary ohatra tsika ka rehefa ohatra ka tsy amena sakafo zahay dia aleo zahay maty zay ny dikany ka zay zavatra zay mety spécial ho an'ry zareo any ihany fa zavatra ho an'ny olombelona rehetra ny fahitako azy ka rehefa ny sakafo ny tsisy dia ny atahorana eto tompoko dia ny explosion sociale zay arahako ihany hoe sanatriana izany satria raha zay ny tonga eto dia tena loza ahitana von'olona marobe na io zany tsisy olona mihitsy tsy ho tratra na ny mahantra na ny mpanaka indrindra fa ny mpanan-karena zay hoenjehana na ireo zay manana tamboho avo be 3 metatra dia hoenjehan'ny sasany ka tsy mirary an'izany mihitsy nefa dia to hitako hoe milamindamina le mpitondra ohatrany tsy mieritreritra mihitsy hoe mety hisy an'izany asa nga hoe zahay no lazainy hoe asa hoe paranoïaque fa tsy dia zay loatra fa fandinihana ny anay misy fatahorana. Raha mahakasika an'izay hoe fandinihana sy ny famakafakankevitra anisy resaka toe-karena moa le izy teo hoe inona hitan'ny PSD vahaolana hisorohana an'izay hoe satria raha tsy voatantana drariny ohatra ny fiainam-pirenena raha tsy resaka afa-tsy ny toe-karena isika mety hisy fiantraikany any amin'ny lafiny ara-tsosialy efa niresahanao teo moa zany hoe mety hitroatra ny vahoaka sahala amin'izay inona ny hitanao vahaolana ahafahana mandrindra n'ireo roa ireo mba ho maro toerana tsara. Eny tompo alohan'ny hilaza hoe inona zany ny vahaolana dia aleo fakafakaina tsara hoe inona ny nahatonga an'izay. Ny nahatonga an'izay dia tena ny Madagasikara ny tantanana zany hatreto dia tsy le tena Madagasikara ny le tena malagasy fa Madagasikara tsy tena izy fictif zay ny tantanan'ny mpitondra zay hoe mba tombotsoa ho azy ampahantrana zany le sarambabem-bahoaka hatreto mba ahatonga n'le mpitondra hijanona faran'izay ela indrindra eo amin'ny fitondrana dia potehina ihany koa ny fomba
malagasy ny tena malagasy ny malagasy ka io zany dia raha jerena hoe ny vakifasana ny mpangalatra taolana ny rovamay sy ny sisa reny anie zany araky ny fahitanay azy hoe ohatrany hoe misy firaisana tsokombakomba ny mpitondra amin'ireo olona any ivelany zay manana intérêt hanjaka eto Madagasikara ray tsokombakomba io satria nahoana tsy hoe zareo akory mandeha mamaky fasana fa le tsisy sanction tsisy enquête inona no mahatonga an'le vakifasana sy le taolana angalarina tsisy malala atao inona io tsisy malala maninona le mpitondra tsy mba manao transparence manao enquête tena poussée mba hafantarany olona ny marina zay le tenenako hoe misy firaisana tsokombakomba angamba le efa misy ve karazana hoe antony tena hitanao ny antony mahatonga azy ohatran'izay efa misy hoe proof oentina ilazana fa misy firaisana tsokombakomba araka ny fanambaranao teo proof anie tsy misy fa zay le lazaiko zay hoe raha ohatra ka nampalahelo an'le fitondrana le izy dia tsy maintsy nitsangana ny procureur tsy maintsy nitsangana ny fitondrana amin'ny alalan'ny fitsarana zany manenjika manao enquête mahafantatra hoe iza ny commanditaire fa tsy le petit poisson foana no migadra inona ny antony anaovana an'ity fa zavatra mamoa fady eto amin'ny firenena ity nefa zany hetsika zany tsy misy zay ngamba le proof zany hoe proof par manquement zany fa tsy de hoe proof mivaingana zay le tiako tenenina ka mila averina zany le tena fanajana ny malagasy zay zany efa anisany solution entina amerenana ny fandriam-pahalemana indray eto amin'ny tany sy ny firenena le vahaolana le niresana teo amin'izay satria zay zany ny antonantony mahatonga an'izay karazana fanehoan-kevitra zay ny conséquencen'izay moa zany hoe teraka ny fitsaram-bahoaka teraka ny eritreritra miala amin'le ahoana moa zany le national fa lasa régionalisme voire fédéralisme tsy hoe ny fédéralisme ny ratsy tsy ratsy ny fédéralisme fa raha ohatra ka ny ivoizana azy dia hoe ireto ny zavatra mikasika ny toe-karena hita toe-karena sy ny sosialy hita fahasoan'ny firenena dia tsara izy fa matetika zany ao anatin'ny lohan'ny olona hoe fanjakana tsy anao inona andoranganao fédéralisme dia lasa miteraka fizarazarana sy tsy firaisan-kina ny malagasy zay zany le izy ka ny zay amin'ny PSD anay dia ny première république foana zany no taratra hitanay satria zay dia mahita fa ny zavatra tena nety teto tamin'ny fotoanany Dadabe Tsiranana tamin'ny fotoanany Dadabe Tsiranana dia nisy an'izany hoe unité nationale zany ny politika rehetra nentina tamin'ny première république dia saika taratry ny soatoavina malagasy mandala ny fihavanana zany unité nationale zany dia tena kojakojaina ohatra ny anak'Andriamaso nisy an'izany hoe politika mpihavanana zany ohatra omeko zao nisy ady be teto tamin'ny 1947 izay ny adivany MDRM sy ny PADESM zay zavatra mbola manjavozavo anatin'ny satria tsy dia nampianarina ny ankizy malagasy na fenimpenina betsaka ny zavatra na fenimpenina izay manararoatra koa eto manao antsoavo amin'ny CFM mba hanao an'izany fampihavanana ara-tantara zany amoaka ny marina le hoe vérité satria ny maha CFM ny CFM dia vérité et conciliation ka ny vérité dia ao anatin'ny tantara ny misy azy fa kosa tokony tena manao enquête ary izy io ne enquête tsy dia hoe enquête manao ahoana fa misy anie ny document fa nafenina rehetra tsy ampidirina ao anatin'ny programme scolaire zany MDRM zany marina fa betsaka ny soa ny entiny zany MDRM zany eo amin'ny fitiavan-tanindrazana fa kosa nisy teto ny guerre civile ny famono ary ny bilan tamin'izany tsy hoe namono vazaha akory fa ny famono gasy samy gasy any amin'ny 5000 mort tsisy dikany akory ny adiny ohatra hoe Tima sy Mapara
HVM sy zao tsika zao hoe ny Arema niady tamin'ny time niady amin'ny tsisy dikany reny raha oharina mba eritrereto an-tsaina ny ambiance-n'izany hoe tena mifamono ampidirana anaty lavaka ny olona gasy sy malagasy. Nisy guerre civile teto ary tena grave. Dia avy eo moa zany nisy an'ilay hoe répression ny frantsay satria révolte. Za zao mbola matadidy misy havanay any Mananaravara any olona efa antitra reny tena miteny mihitsy hoe zay nandositra tany anaty ala nandositra rebelle. Satria zay tratran'ny rebelle dia tsy afabela fa maty. Iza moa le rebelle gasy ihany ane efa tsy vazaha. Zay zany le izy. Le gasy namatika ve zay sa? Le gasy nanao 1947. Zany hoe misy zavatra betsaka manodidina an'io zany tsy lazaina satria zany nivoizina fotsiny hoe tia tanindrazana ny olona sy ny sisa zavatra ambadika tsy nilazaina. Fa nientina koa zany iakuzena hoe misy mpamadika ny padesma mpamadika ohatra fa le padesma manko le nivonoana. Zay manko le tena marina amin'ny tantara io. Bon, zany tsy hoe agnombombo raha, tsy hoe zay loatra. Fa te ampiseho hoe hatraiza ny fetra ny ady sy ny fihavanana amin'ny malagasy. Rehefa lasa moa zany le be tao amin'ny MDRM voasesitany ny député anankitelo Ravoangy, Raseta ary Rabemananjara. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ny malagasy tamin'ny alalan'ny président Tsiranana 1958 zany hoe 1960 zany le tena date officielle fa 14 octobre 1958 ny tena nahazahoana ny fahaleovantena. Inona no nataon'ny fitondran'ny président Tsiranana? Izy en personne nandeha naka an'ireo voasesitany hody an-tanindrazana. Tsy nanao taminy izy. Tsy nanao hoe ohatran'ny sasany hoe any Mozambique velao any tsy mahazo miditra eto an-tanindrazana. Tsy nanao an'izany. Fa izy mihitsy no nandeha naka ny izy telo tany satria mba mariky ny hoe niala amin'ny fanjanahantany tsika malagasy no mandidy eto ny didy zay nataon'ny frantsay tsy valable intsony satria tsika malagasy amin'izay zao ary ireo malagasy havantsika. Rehefa tonga teto izy telo dia inona no nitranga? Niara-ny tantana. Nomena ministera ary tsy hoe direction ratsiratsy na inona fa ministera ny fahasalamam-bahoaka zay politika tena manandanja tao anatin'ny politika sosialy ny président Tsiranana sy ny première république zany le régime ny première république. Ministre ny fahasalamam-bahoaka Andriamatoa Ravoangy Andrianavalona. Ministre ny raharaham-bahiny tena zavatra manandanja Andriamatoa Rabemananjara. Ka nisy zany le fiaraha-mitantana. Niaraka tamin'izay fotoan'izay araky ny tantaran'ny olona niaina tamin'izany dia tapitra teo le resaka hoe côtier, merina, padesma, MDRM fa hoe firenena iray pejy vaovao ndao tsika iara-tantana fa iaraha-manana ity firenena ity. Zay zany le fihavanana tiako tenenina. Dia tsy maintsy misy moa maha olombelona eto ambonin'ny tany ny fifaninanana, lasa fifaninanana républicaine le izy satria lasa PSD sy ny AKFM indray zany no nifaninana. Dia ny fifaninanan'ny PSD sy ny AKFM ihany koa dia tena feno fihavanana satria ny président Tsiranana isaky ny tonga eto Antananarivo raha ohatra avy any an-dafy dia mandondombaravara amin'ny Andriamatoa Andriamanjato Richard izay ben'ny tanànany Antananarivo tamin'izany. Betsaka ny sary manapirofo an'izany fa nisy tokoa ny fihavanana dia mamangy manetry tena izy président mandeha any amin'ny mairie zany hoe ny mairie rehetra zany ny anaovany an'izany fa eto Antananarivo moa zany tena hoe significatif dia miresaka hoe ataontsika ahoana ty Antananarivotsika ity. Nisy zany ny fitantanana miaraka ny discipline zay tsy hita intsony indrisy ankehitriny fa ady fingapingana zay indray ny misy dia ny
ahoana moa zany fampialabala amin'ny zavatra tsy fanilika andraikitra fanilika andraikitra miala tsiny am'le tenin'ny tanora tataka zay zany raha somary ny fehezina ny toedrana tamin'izany fotoana izany ny fomba fitantana tana repoblika voalohany lazainy vahiny teo moa hoe soatoavana malagasy ny mbola nana ny lanjany tamin'izany fotoana izany raha oharina amin'izao teriverina le fantaniny tany amin'ny voalohany tany hoe raha azoina izay tantaram-pirenena izay tsy azo kosehina amin'ny fiainam-pirenena izay hoe ahoana raha tarafina zany ny fomba fitondrana amin'izao sy fitondrana tamin'izay dia ina no karazana hoe sosikevitra araka ny fantanina napetraka teo ahafahana manarina an'izay fomba fitantanana izay mba tsy lazana hoe tena hitovy atao anatin'ny repoblika voalohany izay nitanisana teo fa hoe manakaiky mba manaja tena manaja an'ilay soatoavina malagasy raha oharina aloha indrisy betsaka ny zavatra tena fanalavitra tanteraka zay na tsy resaka hoe soatoavina malagasy na iresaka hoe famokarana ohatra zany na ny amin'ny agriculture ny amin'ny fambolena ohatra fotsiny omeko tany amin'ny tapatapany 2016 tany nisy inauguration tany Marovoay na drain na tatatra drain zany le canal zay nidiovina zay manondraka tanimbary 700 hectares io moa zany entre parenthèse le fotaka nasorina le fasika nasorina tsy nasorina teo amin'ny sisiny akory efa misy zavatra tsy sérieux zany le izy fa efa fantatra fa rehefa avy ny orana zany dia tsy maintsy hiverina le izy satria vokatry ny ensablement avy any amin'ny doro-tanety sy ny karazany ka 700 hectares nanaovana lanonana manetriketrika ny tongava ny filoham-pirenena sy ny fonctionnaire rehetra nefa raha teneniko aminao zany Marovoay zany tany amin'ny première république 45 000 hectares zany hoe 4,5 hectares ohatrany tsisy dikany akory le zavatra manetriketrika ilazana hoe zava-bita sy ny karazany raha oharina amin'izany zao amintsika miteny zao ny disponible possible hoe ampiasaina raha ohatra ka misy ny tetikasa atao dia 20 000 hectares na 2 hectares nefa le tetikasa atao tsy atao zany hoe ampidirana rano any an-tanimbary manao drain ohatran'ilay natao fa amin'izy rehetra manala ny ensablement miady amin'ny doro-tanety satria ny doro-tanety ny mahatonga ny 70% ny ensablement ny tavy dia eo amin'ny 5,700 ihany fa ny doro-tanety zany ny tena izy ka tamin'ny andron'ny première république anisan'izany hoe les travaux au ras du sol vita daholo zany na aiza na aiza na vitana an'io resaka 45 000 hectares io ny any Marovoay moa zany tena fantatro fa nisy koa ny Lemaky Ambatondrazaka ny Dabara ny Mangoky Bedabe vita daholo zany rehetrarehetra zany ka isika zany ny fidy ny tsy anao ny asa aleo tsy anao an'io asa io fa aleo manafatra vary 100 000 tonnes zay zany choix zany choix ny fitondrana zany raha misy ihany moa ny vola inona ny olana hikarakara an'le zavatra ho an'ny tantsaha amin'izay zany sady misy ny asa misy ny vary fa le vary afarina ane sady mialatsiny maimbo mamparary vavony tsisy tsirony dia fahoriana ho an'ny tantsahany zany hoe sady tsy mamokatra ianao asa veromomoka no mbola voatery koa hividy an'le vary afarina izay ratsy ny mihinana azy dia zay zany manontany aho hoe ohatra ianao dia amin'ny famokarana dia zay raha mandeha indraitsika any amin'ny industrialisation tamin'ny fotoanan'ny première république ane no tena nanaovana ny promotion n'ireny industrie malagasy ireny reny savonnerie tropicale les grandes familles industrielles malgaches dia mety afaka mitsangana vavolombelona amin'izany président Tsiranana nanao ny ainy tsy ho zavatra mba hisiny ny industrialisation marina fa ny politikany tsy mitovy amin'ny sasany hoe aleo androaka tsy any le izy
fa andao hakatraikefa fa kosa tena posena amin'ny fomba rehetra ny malagasy zay le izy dia misy an'ireny société ny andretry toaina fa mialatsiny no manonona anarana fa amma mpandraraha andry zareo mpandraraha malagasy andry zareo maromaro andry zareo manandray be da be zany société malagasy tena ny posena mihitsiny tamin'izay fa mbola betsaka ny société française teto nefa kosa ny tsindrovina ny vahoaka malagasy mba hananasa ary koa ahazo an'le traikefa mba hianatra ka io resaka fahaleovantena io tsy azo andro ray io na andro telo fa io processus anatina génération ka io zany dia ohatrany hoe maikamaika moa tsika zany tamin'ny 72 dia nyroasina ny vazaha fa tsy ilaina tsony eny iza moa mitovy ihany eny samy tia tanindrazana fa misy incompréhension zany eo amin'le méthode ka mety hoe voaporofony zava-misy ankehitriny ihany hoe ohatrany tsy nety ihany le zavatra natao satria rehefa natao moa reny natao reny tsy dia hitako loatra le fampandrosoana fa au contraire tena fiemorana mihoatra ny taloha ohatra hoe porofony fiemorana taloha tsika nanana compagnie Hermade nentsika 100 isan-jato zao tsika tsy manana fa voatery tsy maintsy nakavazaha vazaha zao no tena tompony satria mihoatra ny 150 isan-jato ny anjarany dia fiemorana zany amiko taloha tsika nanana lalam-by zao tsika zara fa manana taloha tsika nanana sambo zao tsika tena tsy manana ka amiko zany fiemorana tanteraka ny zava-misy Amaraparana ny fiarantsika amin'ity alina ity mikasika ny ranom-pirenena omena ray minitra roa minitra raha sekretera nasionaly amaly an'ity fanontaniana ity zao anisan'ny tena mibahan-toerana ary lazaina hoe actualité tamin'ity herinandro ity dia amakasika ny fitakiana antoko politika ny firaisamonim-pirenena ny amoahana ny datim-pifidiana hitantsika rehetra nentsika ihany koa ny fanehoan-kevitra ataon'ny premier ministre iny fa hoe tsy tokony ho takiana izany datim-pifidiana izany fa efa voafaritra ao anaty lampanoriana ny hevitra ao tompoko. Ny hevitro dia diso ny lazain'ny Andriamatoa Premier Ministre satria tsy misy daty mazava zany ao anatin'ny lalam-panorenana fa misy toro fourchette zany hoe fanorona amin'ilay article 47 hoe entre zao sy zao 2 mois avant zao ohatrohatr'izay le izy fa ny daty mazava ny par décret ary ny décret zany dia ny gouvernement no manao azy ka sao dia manao miesquive zany hoe tsy hakandraikitra ry zareo hanao an'ilay décret mety misy dikany ambadika angambany zany dia tsy fantatro fa hitako hoe tsy normal reny famaliana ataoko hoe valiboraingina ireny sady tsy marina no mahagaga ihany mahagaga le fomba famaliana inona moa no mahatonga hoe nangataka zany izahay izahay mpanao politika miaraka amin'ny fiarahamonim-pirenena nahatonga anay nangataka tsy dia hoe akory ohatran'ny tindry zareo lazaina hoe fitiavan-draha zay manko teny any amin'ny Majunga hoe tia raha non tsy any fa noho ny fahatsapanay fa avy amin'io fifidianana io foana zany no mahatonga ny korontana eto amin'ny firenena sy le krizy miverimberina fifidianana foana ka mba mahatsapa ho tompony sy tompon'andraikitra ihany koa zahay amin'ity Madagasikara ity na dia tsy eo amin'ny fitondrana aza ary ny olona tsika ane zany tsy mahaleo tena akory satria ny communauté internationale ane no mandony vola anaovantsika fifidianana tsy teny akory hatramin'ny hoe teti-bola am-panjakana zay mbola ny communauté internationale fa leovantena aloha zany dia tsy misy fa tsy dia any le resaka ny communauté internationale kosa manana ny condition an'izy dia ny consensus ahatonga ny démocratie ny dialogue ka na ianao manaiky ny volan'olona miaraka amin'le condition zay hita fa tsy condition ratsy hafa ane zany hoe ny vahiny te hampiady atsika tsy any le izy fa tia zavatra anankiray ty au contraire te hampisy an'le démocratie sy le apaisement alohan'ny élection zay zavatra ilaina dia ilaina fa nahoana ary asiana teny tsy voahevitra sy valiborenginy foana any antsefatsefany any
dia dikan'izany zany a le fitondrana mihitsy tsy mila an'izay démocratie sy apaisement raha ny fahitanay azy ka zahay a dia mijoro satria nanao an'le hoe comité de vigilance vigilance dikan'izany hoe tsy maintsy hijery ho mailo hatrany hatrany mba tsy hisiny rotaka satria izay no condition mba hisiny fitondrana mampahandroso amin'izay zay anie le tanjony raha tsy misy ny crise a dia le fitondrana tonga avy eo a dia hiditra avy hatrany any amin'ny fampandrosoana sy ny fampiadanana ny vahoaka malagasy fa tsy hiadiady an-trano intsony zay le tanjona zay tsy hitako zay maharatsy azy fa tsara dia tsara ka raha ohatra ka tia tanindrazana marina ny mpitondra fanjakana dia tokony tsy hiady amin'izay fa nahoana no miafinafina mody atao hoe namory mpanao politika tany amin'ny Carleton hoe hamoaka n'ilay résultat ny atelier nataon'le comité interministériel tsy résultat ninona akory ny navoakanay tany fa tableau zay tsy fantatro ny manasokajy azy dia rehefa nomenomenina taorinan'io manko zany a noho ny fahitana n'izany toe-javatra zany na tonga n'io mouvement spontané io a ny mpanao politika sy ny fiarahamon'ny pirenena ry